Matetika eo amin'ny fiainantsika olombelona dia tsy mety ny hoe afa-po. Mazàna isika no mitady ny tsaratsara kokoa hatrany. Toa tiana handramana avokoa izay hitan'ny maso, indrindra eo amin'ny lafiny fitiavana. Olana mateti-pitranga amin'izao fotoana izao izany fitiavana izany. Mety ho gaga ianao raha somary nanova aingam-panahy ny mpanoratra ka somary nirona bebe koa amin'izany fitiavana izany ny asa sorany amin'ity alina ity. Tsy zavatra noforonina na lovantsofina no ho henonao ato fa miseho amin'ny fiainantsika andavanandro. Nanintona manokana azy ny tononkalo nosoratan'ilay mpanoratra malaza antsoina hoe Georges Andriamanantena na i Rado. Voarakitra ao anatin'ilay boky nosoratany ny hoe Dinitra ka nampitondrainy ny lohateny hoe Hafatra. Tononkalo azo itarafana ny fijaliany sy ny fangirifirian'ny olona iray maratra am-pitia noho ny fanosinosen'ilay olon-tiany ny fitiavany, Rado, na dia efa lasa-kovovoka aza izy dia maro amintsika no tia sy mankafy ny asa sorany, indrindra ireo vokatry ny dinitry ny asa sorany. Anisan'izany i Simon Nomenjanahary. Ka ity tantara nampitondraina ny lohateny hoe Dinitra ity dia noratovina sy nalaina ary notarafina tamin'ilay tononkalo nosoratan'i Rado hoe Hafatra. Sy natao indrindra ihany koa ho fahatsiarovana azy tamin'ireo asa soa maro vitany ho an'ny tanindrazana. Koa dia mahafaly anay eto amin'ny Radio Feon'ny Mania indray ary ny manolotra tantara vaovao ho antsika mpiheno amin'izao alina izao ka nampitondraina ny lohateny hoe Dinitra, sangan'asan'i Simon Nomenjanahary, Angeline, Anjara, Yantra, miaraka amin'i Naina sy ny mpanoratra no hanome aina ny tantara. Nanampy tamin'ny filalaovana, Boaz. Nandray feo, Naina Rakotondranaivo, tompon'andraikitra sy nanatontosa, Simon Nomenjanahary. Tena mahatsiaro reraka ny saiko izany marina a! Aleo aloha ho ajanoko indray ity manoratra ity e! Nefa ohatran'ny mbola mba tiako hotohizana kely ihany an! Sao verezinay ny sentiment-ko. Ny andro koa moa mbola amin'ny 4 tolakandro. Aleo rangaha tohizako a! Aleo aloha jereko izany olona mandondona izany a! Iza ary izany? Sa ve mety ho i Lisy e? Aleo aloha jereko e! Tena i Mialy marina. Mialy a! Ie, za tokoa. Manahoana Rado? Izao hitanao mbola salama tsara izao e! Ka mandrosoa aloha e! Aiza ve dia eto am-baravarana fotsiny ianao no ampiresahako? Eny e! Handroso tokoa moa izany ko! Ao dia mipetrapetraha ry Mialy a! Inona no arosoko ho anao? Inona no tokony harosonao amin'izao salasalam-potoana izao fa ok ho amin'izao ihany e! Sady izany koa anie no diako aty aminao fa manina dia mba mamangy e! Tsy mety izany e! Fa andraso aloha hangala ranom-boankazo ho antsika sy ianao aho. Aiza ve dia vahiny tonga mamangy ohatran'izao dia tsy mba horosoana na dia rano mangisy fotsiny aza. Eny ary raha izay no mahafinaritra anao e! Milamindamina anie izany tokantranonao izany ry Rado e! Tsy mahatamana hono raha ohatra ka misaritaka ny trano e! Sady efa mba nanindry mandry ahy ihany koa angamba izao fahatongavanao izao ry Mialy an! Aiza kosa e! Ity aloha ny jus anao ry Mialy a! Dia tsinontsinona an! Misaotra e! Ka ahoana Mialy a? Azoko vantanina ve izao ny ataonao amin'izao fotoana izao? Ela izay tsy nihaona an'izay an! Angamba 3 taona izay raha tsy diso aho ô! Ilay izaho niantsa tononkalo farany teny Faravohitra no nifankahitantsika farany dia izao indray. Ie, tadidiko tokoa iny. Tamin'iny mantsy no nilazanao fa hamoaka boky ianao. Dia nanahoana tokoa efa tafavoaka ve ilay izy? Efa vita ka! Efa lany daholo azako. Dia tsy mba nametrahanao mihitsy izany an? Efa nataoko tsara taireo no anao e! Aza matahotra ianao. Misaotra amin'ny tsy fanadinoana e! Tsy misy tokony hisaorana izany ry Mialy a! Na izao famangianao azy izao aza ve dia tokony hanadinoako anao e? Fa inona tokoa aloha izao no fianarana ataon'i Mialy e? Sa efa tsy mianatra intsony? Mbola mianatra aho fa manao sciences marines. Dia mazava izany fa any Toliara ianao no mianatra? Ie, fa na izany aza dia mandalina ny taranja malagasy koa aho. Tiako loatra mantsy ry Rado ny mandinika ny tenintsika, indrindra ny vakoka entiny sy ny hanitra mampiavaka azy isaky ny faritra maro misy eto amintsika. Tsara izany e! Rehefa mahatsapa izany ny tanora toa anao ry Mialy. Ny mampalahelo anie dia toa lasa zatra loatra an'ireo teny sy fomba avy any ivelany tsika e! Ireny teny hargot ireny moa dia efa tsy tenenina intsony e! Sy ny varianana amin'ny teny gasy sy teny frantsay. Fa avadiko aloha ny resaka e! Nanahoana ihany ny tantaranareo sy Lisy ary mba aiza izy izao? Hay tokoa moa niara-nianatra nareo sy Lisy eo? Ie, hadinonao angaha izay roa vavy mpandeha ety aminao taloha ireny? Rehefa avy mirava mianatra? Eny e, tsaroako tokoa ireny. Manahirana be ny mikasika ny tantaranay ry Mialy a. Fa nga zany nareo nisaraka ve sa tsy tafaraka mihitsy e? Tafaraka tokoa izay e, saingy be ny olana sy ny manahirana. Hitanao ihany ireny fihetsik'i Lisy ireny e. Tena tsy mazava amiko mihitsy an. Miaraka sy mifankatia tokoa izay ry Mialy a. Zany ve? Ehe, hatramin'ireny niarahanareo roa teto ireny. Saingy manahirana ny mieritreritra azy e. Fa oviana moa ianao no miverina mamonjy ny fianaranao indray? Nahazo fialan-tsasatra kely izay dia mbola manana fotoana lavalava hijanona eto an-tanàna aho. Hay, ka aleo ary aloha tsy dia hitantara fa aoka ianao no hahita sy hahatsapa dia ho hitanao ny marina e. Hafa be anie izany fomba firesakao izany Rado e! Fa misy olana ve? Izao e! Araho aloha ny teniko a, dia ho hitanao tsikelikely eny ihany izy. Eny ary fa tsy hanery anao aho raha mbola tsy sitrakao ny hilaza amiko izay antony e! Avelao amin'izay ary aloha andeha fa ianao koa ity mbola manoratra ka. Aiza kosa ary dia handeha sahady ve ianao e? Sao lasa eo indray ny aingam-panahinao e! Amin'ny manaraka indray aho mamangy, sady mba te hahita azy koa anie aho e! Fa izao ary aloha e! Alohan'ny handehananao aho dia omeko anao aloha ity boky natokako anao ity. Andraso fa alaiko vetivety an! Ity. Ao e! Dinitra. Aa, izay no ataoko Tsara anarany kosa izay ny ka. anarana nomena azy an! Azonao hazavaina ve ny nahatonga ny anarana hoe Dinitra? Eny e! Azoko hazavaina aminao ihany ny antony nefa vakio aloha ny ao anatiny an, dia ho hazavaiko aminao ao aoriana. Sady taoko ianao mbola hijanona maharitraritra e! Eny ary e! Ka ok ary aloha handeha amin'izay fa ny androko efa mandroso hariva e! Eny ary moa fa dia mbola mamerina ny fisaorana amin'ny famangianao ihany ry Mialy a! Dia mbola averiko ihany koa hoe tsy misy fisaorana e! Eny ary e! Ianao aza no tena isaorako afaka nandray ahy nefa mbola miasa. Sady nahazo fanomezana tsara be aho. Dia veloma koa any amin'ny Lisy any e! Eny ary e! Ao fa tongako any aminy izay fa aza matahotra ianao. Veloma ary Rado e! Amin'ny manaraka indray. Veloma Mialy, dia miantso ny fiverenanao indray an! Eny ary e! Nefa raha ny fiheverako azy dia miaraka tsara ry zareo. Oay! Tsy Lisy ve iny anaty fiara iny? Jereo fa manara-maso avy eo amin'ny retroviseur ilay chauffeur. Tena izy mihitsy iny ka! Ary mbola tsy volovolon'ody mihitsy izy izany raha izao fahitako azy izao an! Fa iza ary iny miaraka aminy iny? Sa ve dia izao no tian'i Rado lazaina amiko e? Tssy! Aleo aloha tsy avy dia eritreritra be hoe manao sipa hafa izy e! Izany mantsy no manahirana amin'izao fotoana izao ko! Raha vao misy bandy na olona hafa miaraka aminao dia efa heverina hoe sipa daholo izany. Nefa raha ny fahitako an'i Lisy teo somary hafahafa ihany. Aleo ny lalana no tohizana fa avelao izany ho any fa ny andro koa ity efa mandroso hariva ihany. Tsy ho hita eo ihany ve ny tohiny e? Ary a! Fa aiza isika no handeha e? Any amin'ny toerana mahazatra e! Ka mbola miandry antsika anie i Noro e! Efa nantsoiko izy ka! Izy ary io efa miandry antsika io ko! Hay, toa Aiza efa ary eo ianao tokoa izany? izy. Tena tsy azo adinoina mihitsy ne ny olona toa azy e! Ngah vita ny cinéma rehetra raha tsy misy mpanampy? Marina izany. Fa andraso aloha aho hiresaka kely amin'ity bandy ity dia avy eo vonjeko eny izy e! Ka haingakaingana ary e! Manahoana ndry ry Noro a? Manahoana? Ary mitady ho ela mihitsy nareo a! Tsy grave be anie ry kala fa tena nifanena tamin'i Mialy izay sy Bary e! Fa inona koa ary ity? Taiza izany? Avy naka tany am-piasana i Bary dia nandalo amin'iny lalana nisy anay iny fa mbola nisy zavatra momba ny asany koa nandalovanay tany. Ka inona hozy izy ndry fa nifanena tamin'i Mialy ange izay tany e! Fa hono hoa e! Fa nga moa tonga eto izy? Tsy tena izy mihitsy izay hitako izay ka! Amin'izay koa mbola narahany maso ery izay rehefa nojereko teo amin'ny retroviseur akia izy a! Henjana indray izany a! Za aloha dia tsy te hahita e! Za koa anie akia mba mandinika ihany amin'ity zavatra ataon-dry ity e! Sao dia tsy mety akia izany a! Sa ahoana indray ary? Dia ny mbola tsy latsa-paka loatra ny fitiavan-dry amin'i Bary. Tena marina e! Ndry ve lasa adala sa efa mitapy mihitsy e? Tsy azoko mihitsy koa izay tian-dry atao a! Ka mijery ny fitiavan'i Rado an-dry sy ny fahatsorany anie aho dia ohatry ny. Izao an, rehefa malahelo azy ndry dia mandehana miteny any aminy any. Aiza kosa e! Raha ny fahazoako an'izany zavatra tenenin-dry izany anie dia ndry mihitsy no tsy maintsy hampahalala azy an'izao zavatra izao indray andro any e! Aa! Inona ary ity mikorapaka ity e? Mba fanahiana fotsiny nge ny ahy e! Izao ry Noro a! Mbola tsy misy aloha ny zaza dia aleo manao izay azo atao. Rehefa tonga eo anie io dia rava tanteraka ny forme sy ny constitution an-dry e! Manandrana aloha izao akia no mety a! Aiza ndry no hahita bandy afaka mampirevy ohatr'izao? Ok aloha akia izay fa efa iny koa ny an-dry a! Andao amin'izay ary tsika handeha fa tara e! Ianao koa be resaka amin'ireny namanao ireny ko, nefa ny andro mihariva ihany. Oay, manahoana Noro? Elaela tsy tazana a! Eo foana fa nareo no tsy tazana e! Ahoana indray izany nareo nifanena tamin'i Mialy izany? Mbola tsy fantany akia iny a! Fa ampitso kely ve izany e? Sa, aleo izy hanaraka raha maharaka ny bandy e! Fa aloha ataovy ny commande-nareo fa aza mivaky loha an'izany. Atao labiera sa Castel sa Markovitz ny an-dry? Nenah aloha Castel e! Ny ahy letsy ataovy labiera. Aleo ary ny antsika sy ndry atao mitovy e! Ie! Mba anatero kely labiera efatra sy Castel roa anie azafady e! Dia atao glacé sa. Aleo letsy atao glacé a! Dia asio tsaky akoho endasina anaky enina e! Aza atao ela be a! Dia ahoana akia ry Noro a? Aa dia tsisy ninininona e! Elaela tsy teto a! Dia niantso an'i Lisy aho hoe aleo mba asiana revirevy kely androany fa mahatsiaro azy ako. Mahamanina mihitsy anie ity seriko ity raha vao ilaozana kely maharitraritra e! Sao dia tamana any am-pandehanana any nareo ko? Tsy mahazo antsika izany e! Rehefa Lisy a dia Lisy ihany. Za moa serie ô! Marina kosa neny Noro e! Iza no mahita izay ataonao any ivelany any? Tsy mahazo antsika hoa zany e! Ao sotroy labiera fa tsy mitombina izany ko! Ao ary e! Dia samia mazotoa. Aleo koa mba mifandondombera kely fa ela izay tsy mifankahita izay sa ahoana? Dia ao akia raiso ny tsaky ry Noro a! Soa ihany aloha fa nisy an-dry dia mba ohatry ny takona izany ny fiarahana sy Lisy a! Ka inona fotsiny ary ny maha mpinamana raha tsy hifanampy amin'ny toy izao e? Sa ahoana akia ry Lisy? Marina mihitsy akia izany ry Noro a! Dia efa omano izay ho valin-tenin-dry raha tratran'i Rado ny fiarahanareo sy Bary. Tsy taitra ndry fa henoko fotsiny izy raha migidragidra e! Ny an'i Rado ange akia izany foana e! Mitabataba eo dia rehefa afaka ny fony sy ny maharary azy dia mijanona. Dia mitohy indray ny fiarahana. Humm, fa mahery ihany aloha ndry e! Tena manaiky ny fahaizan-dry manafina ny fiarahanareo sy Bary mihitsy aho. Ajanony any rangahy izany bitsibitsikinareo izany fa tohizo ny revy a! Eny tokoa oa! S. S. Tsy aleo mbola ampiana ity revy ity sa ahoana ry Lisy a? Alefaso fa tsy misy mamaika eo e! Izany rado izany afaka tsy mahita matory any aminy androany. Ha! Dia miaraka izany isika dia matory any amin-dry aho a! Tsy olana aloha izany raha ny amiko fa ny any aminareo no asa. Za anie libre foana e! Milay rangahy zany a! Avy dia atao katro-doha fotsiny zao e! Sady ohatran'ny tsy reveko koa anie ny nataony tamiko androany zay e! Zany a! Dia aleo rangahy miala ilana any aminao manala azy a! S, Ok ary e! Fa zao a! Na dia izany aza tsy mahazo miditra sy tonga aloha any amiko ianao fa sao misy mahita ny hidiranao ao ko hanahirana ahy. Dia miala vao maraina koa nefa! Tsy quoi zany e! Iaretako e! Fa aleo aloha asiana binina ihany mba hanalantsika an'ny alina ho entina mody any an-tanàna. Fa zao aloha e! Tsy aleo ve mipaha amin'izay fa efa alina koa anie ny andro e! Ohatry ny misy phone maneno a! Fa nareo ve mamy tsy maheno an'izany téléphone izany e? Hay tokoa moa maneno ny téléphone-ko. Oadray! Io fa miantona e ndry. Raisiko. Allô? Mbola mivory kely izay e! Ohatry ny tsy afaka hatory ihany letsy aho androany a! Ka mbola tsy fantatra mihitsy anie hoe amin'ny firy izay no mirava e! Mikasika ny asanay re a! Mbola ato daholo ange izay rehetrarehetra e! Ao fa omeko anao Noro e! Zlay, dia inona ary no idirako amin'izany? Izay letsy fa rahampitso aho mandalo a! Dia bisous elah! Tena manadihady be k'y lery a! Saika tsy nahita havaly azy mihitsy aho teo. Aferanareo izany e! Ary andao amin'izay fa ela e! Aterinareo roa any an-trano aloha a! Andao ary fantaro e! Fa ahoana fa iza ilay olona niantso anao teo ry Lisy a? Zokinay letsy iny a! Nanontany ahy fotsiny izy hoe aiza aho. Izany ô! Andao handeha fa alina ny andro e! Sady mbola hanatitra an'i Noro koa nge isika e! Andao amin'izay ary e! Mipetrapetraha letsy a! Dia mitsotsory etsy ambony canapé etsy aloha fa za hikarakara sakafo antsika sy elah vetivety. Tsy misy antony tokony hatahoran'lah ato fa za no tompon-trano ato e! Eny e! Fa hono aho dia enao irery izany no mipetraka ato? Tsia! Fa iza indray no heverin'lah fa ho namako ato e? Asako! Tovovavy en forme be toy izao ve dia Zany e? avelan-dry zalahy hipetrapetraka fotsiny? Tsy azoko mihitsy koa izay tianao hahatongavana e. Avelao aloha izaho hikarakara fa rehefa avy eo isika miresaka e, sady mba manala azy koa. Fa hono aho e, dia ahoana aloha raha misy olona miditra tampoka eo ko? Tsy misy afaka miditra intsony eo e, efa mihidy ihany koa ny vavahady. Izay sy ny tompon-trano ihany mantsy no mipetraka ato dia rehefa hitany hoe tonga aho dia tonga dia hidiany ny vavahady e. Milay kosa izany a! Fa ataovy malaky ary aloha ny kaly fa maika hanala azy tsika e! Eny akia chérie a, tsy Aza ela ela e! a! Tsy ela aho a! Fa tsy mialy ve ry tazako ry? Tena izy io, ary lasa ohatran'ny metimety izy izany a! Aleo rangahy tonga dia hanatonako eny dia ho hitako eo izay ho lazainy raha nahita an'i Lisy sy Bary niaraka izany tokoa izy na tsia. Oay! Noro marina! Manahoana akia ndry a? Zao salama tsara izao akia fa ndry manahoana? Toy izany koa akia, salama tsara. Hay ve ndry tonga e! Ela izany a! Manana ny toerana nahabe sy nareo namana dia mba mamangy e! Tsara akia izany a! Ary tena lasa netinety be nge ndry izany e! Aiza kosa akia! Hitako. Nareo izao no hita hoe mivoatra manaraka ny toetr'androko. Za dia zao tsotsotra hitan-dry izao ihany e! Ka inona akia ny vaovao izay elaela tsy nihaonana izay a? Ary tonga avina moa ndry io e? Vao roa andro akia izay no nahatongavako a! Te hahita anareo namana dia mamangy araka ny voalazako teo e! Ary andeha ho aiza aloha ndry izany e? Ary hono hoa tsy boky dinitra ve ity amin-dry ity? Fa taiza akia no nahazoan-dry an'ito boky ito a? Ao hoe mba jereko? Rado akia no nanome ahy an'iny a! Rado? Fa efa nifankahita angaha nareo? Ie. Vao tonga aho dia nandalo tany aminy. Dia ity ny sakafo narosony ho ahy. Ary ataoko mahamay iny le radon-doza iny raha mihaona amiko. Fa maninona koa ary izy no ataon-dry mamay e? Zay ve ki mba nanotrona azy tamin'iny lanonana namoahana an'ity boky ity iny dia tsy mba nahazo akory. Ndry anefa ity vao tonga dia omeny. Dia izay indray aloha no tsy fantatro e! Nareo sy Lisy ve ki olona mpinamana be ohatran'io dia ndry indray no tsy hahazo fa ndry koa no mba mampiresaka ahy eo. Ok! Aleo aho tsy hiteny intsony. Tsy mitovy koa tsinona isika sy ndry eo anatrehan'i Rado ka izany no nanomezany an-dry. Tsy azoko izay dikan'izany tenin-dry izany. Avelao koa izany ho any fa tsy dia maninona koa na dia tsy nahazo ary aho e! Ary mba aiza aloha Lisy e? Toa tsy mety ho hitako mihitsy iziko. Ndry ve ki nandalo tany amin'i Rado dia tsy nahita azy? Tany tokoa aho fa tsy nahita azy ka. Ny tsy fantatro dia mety diso fijery ve aho sa. Fa ahoana ki? Aa! Hitako niaraka tamina fiara kely iny izy omaly hariva, za avy any amin'i Rado izay. Nataoko hoe hody izy nefa toa nandalo fotsiny iny tranon-dry zareo. Izay ary fa tena marina tokoa fa hitany izy roa. Ary toa lasa variana be ne ndry izany e! Aa! Mandinika an'izany fiara hitan-dry izany aho dia lasa saina hoe sao diso le bandy miaraka amiko izany. Nifanao fotoana mantsy izahay telodahy omaly hariva e! Nefa. Nefa ahoana akia? Nefa tsy tafahaona e! Mba hafahafa koa izany an! Na za koa aza akia mba gaga fa ho aiza aloha ndry izao e? Tsy misy atao aho dia ndeha ho any amin'i Rado. Nasainy nojereko mantsy ity boky ity dia nasainy manao tsikera amin'ny fanatsarana tokony hataony. Hay! Fa toa hoe mbola misy boky hafa havoakan'izany ato ho ato ko. Tsara izany. Andao ary aloha hisaraka fa za koa mbola maika hamonjy asako. Dia manantena ny mbola hihaona mandra-pandeha ndry a! Sady mbola somary lavalava koa ny andro fialan-tsasatro. Dia veloma akia any amin'i Lisy rehefa mihaona nareo sao dia tsy hitako any amin'i Rado indray iziko. Ok ary e! Bye ndry! Eny ary akia! Aleo mihitsy avy dia antsoiko kala ratsy iny fa hein. Allô? Aiza ndry izao? Mbola miomana aho fa ahoana e? Efa lasa ve Bary? Fa inona koa ary ity? Efa tamin'ny firy izy no lasa e? Fa misy inona? Ka nifankahita tamin'i Mialy tokoa aho dia nolazainy fa tena nahita an-dry hono izy. Fa ny tena comble dia tazany nareo niaraka omaly an! Fa inona koa no tiany holazaina amin'izany e? Tsy hoe anie inona no tiany holazaina amin'izany fa mba miteny fotsiny kosa izy ny nahatazanany an-dry e! Ka fantany ve hono Bary? Indray aloha ny tsy arany e! Fa zao, milaza handeha ho any amin'i Rado anie izy e! Amin'ny firy hono akia? Lasa any izy izao izay nisaraka izao ka! Avelao izy handeha any fa tsy misy olana koa izany. Isika angaha mbola voafehiny amin'izany? Mila manala azy koa izao ny sipa e! Mbola manandrakandrana aloha fa. Mba ahitana an'izay tena matsiro e! Efa ho lasa adala mihitsy ndry ity ka. Zay fa rehefa avy eo ki mihaona, aza mikoropaka amin'izany ndry fa tsy maka izao natrehantsika izany rado izany e! Aty amintsika anie ny lakilen'ny fitiavana e! Zay fa aleo aho hiomana sao tara e! Mandroso fa tsy mihidy io e! Manahoana Rado? Ah, Mialy, izao salama tsara hitanao izao aho ka. Fa angaha tsy ao lisy no ianao no mampirina ity trano ity? Efa asa mahazatra sy asa mahafinaritra ahy anie ny mampirin-trano ry Mialy e! Ka tsy izany kosa anie ny valinteny andrasako aminao na dia asa tianao aza izao e! Fa tsy ao ve hoa lisy e? Tsy ao izy e! Izany hoe tsy nody taty izany izy omaly hariva? Tena izay mihitsy no marina ka! Fa ahoana ry Mialy? Tena misy zavatra tsy mazava amiko mihitsy ny mikasika ity fiarahanareo sy lisy ity ry Rado a! Dia mbola tsy hahita azy indray izany aho androaniko. Aa, hahita azy foana ianao e! Fa tsy maintsy tonga eo izy amin'ny atoandro. Fa nanahoana aloha ny fahitan'i Mialy an'ilay boky e? Efa nojeren'i Mialy ve? Ie, efa nojereko dia efa nisy novakiko ihany koa. Fa izao aloha e! Ento aty aloha ity kifafa ity hamafako azy fa tsy mety amiko ny mahita anao mamafa trano ka. Sao manahirana anao kosa izany ry Mialy a! Tsy misy tokony hanahirana ahy izany raha amiko. Fa ento aty re e! Sao mbola misy zavatra hafa tokony hataonao? Inona koa moa no mbola tokony hataoko eo ry Mialy fa dia manomana ny famoahako ny boky manaraka fotsiny aho e! Ary raha tsy dia hanahirana anao ary ao ianao izany sady mamafa trano fa za kosa hanomana goûter kely ho antsika sy ianao rehefa avy eo an! Aza dia misahirana loatra moa e! Ho vitanao foana ve ny toy izao isaky ny mamangy anao aty an? Sady koa aza mba hamangy ahy sy handalo aty foana ianao ry Mialy mba hahafahako milaza sy mizara an'izay tiako ho zaraina e! Izay tsy voazarako amin'i Lisy. Tsy mazava amiko mihitsy anie izany e! Sady avelao koa moa aloha izany tsy hazava aminao e! Fa manaraka ve tsy hazava aminao ihany? Fa aleo aloha hijanona tiako papa ty. Andao tsika sy ianao hoe ety ivelany eto fa somary mangatsiaka ihany koa ny andro dia eny tsika mihinana an'ity goûter ity sady mba maka masoandro kely e! Ndao ariko! Sady efa te hametra-panontaniana aminao mikasika an'ity boky ity koa anie aho e! Tena tiako izy ity a! Aza malahelo ianao fa vao namaly an'izay fanontanianao aho e! Andao ary tsika aloha. Eto ambonin'ity seza ity tsika no mipetraka dia sady mihinana tsika no miresaka dia ahoana aloha ny fahitanao an'ilay boky ary e? Tsy dia manana fanamarihana omena ny mpanoratra aloha e! Fa ny tena nanaitra voalohany aloha dia ny antony nanomezanao ny anaran'ny boky hoe Dinitra. Tsy ratsy kosa aloha ilay izy e! Fantatr'i Mialy ve anefa aloha ny antsoina hoe dinitra e? Eny e! Ny dinitra ve tsy azo adika malalaka hoe hatsembohana? Ehe. Izany hoe azonao hazavaina bebe kokoa amiko ve izany ny antony mahatonga ny olona anankiray hivoa-dinitra na ho tsemboka? Ohatra hoe mihazakazaka na miasa mafy. Ehe. F'izany hoe ny dinitra koa mitory fa efa betsaka ny asa na ny zavatra nataon'ilay olona ka famantarana ho azy fa efa manakaiky ny fahavizanany. Marina daholo izany voalazanao izany fa amiko ny tena antony nandraisako azy dia ho dinitry ny ezaka nataoko teo amin'ny fiainana, dinitry ny fikarohana nataoko hatramin'izay, dinitry ny asa soratra nataoko izay nampitorevaka ahy matetika, fa dinitry ny soa notoaviko tamin'ireo ray aman-dreniko ihany koa, dinitry ny fikelezako aina mikaroka ny ho tsaratsara kokoa hatrany e! Mety ho dinitry ny faharesako ihany koa anefa na dia dinitry ny fandeferana tsy mitsahatra mitombo ato anatiko e! Ny hamintinako azy angamba ry Miala dia ny hoe dinitry ny ezaka nataoko hatramin'izay ity boky ity. Mba tiako hivaingana sy ho azoko tsapain-tanana sy ireo izay hankafy azy izany dinitra izany. Satria ny dinitra ho an'ireo olon-tsotra dia rano maloto mivoaka amin'ny masonkodiny ka mirotsaka manaraka ny tavany ary dia manamando ny tany izay irarahany. Izany indrindra. Matetika dia ireo olona mampiasa herim-batana mafy toy ny asa tany no tsemboka ka mivoadinitra. Fa ny toa na ny toa anay kosa angamba ry Mialy an, izay tsy dia mampiasa hery fa heverina ho toy ny mora sy tsy dia misy dikany loatra e ny asa soratra na ny manoratra toy izao, nefa joriko aminao fa ho an'ireo mpiasa tany raha sendra reraka izy vokatry ny asa mafy izay nataony dia na izy misotro toaka na le hoe rano mahery kely na misotro kafe dia misinto izany havizanana izany. Fa ho anay mpanao asa soratra kosa. Toa havizanana takon'ila raha misy asa soratra tiana hatao nefa tsy tody hatramin'ny farany. Mitarika tsy fahitana tojo izany ary dia tsy mifidy ora hifohazana mihitsy e! Izany an! Fa isak'izay tonga ao an-tsaina ny tonony dia mifoha manoratra, na dia andalana iray na roa fotsiny aza izany. Izay vao tena tsapako ny nahatonga ny safidinao hanome azy ny anarana hoe Dinitra. Tsy takatry ny olona tsy dia mandinika aloha e! Na tsy liana amin'ny asa soratra. Ireo hitanao voarakitra ao anatin'ireo ry Mialy no dinitra nivoaka tamiko. Sambatra ry Rado. Sambatra? Eny e! Rehefa tsapan'ny olona ny lanja sy ny hafatra tian'ny dindro ity ampitaina dia mahatsiaro ampaham-pahasambarana tokoa aho. Fa inona aloha no azon'i Mialy lazaina amiko amin'ireo asa voarakitra ato e? Betsaka saingy mbola averiko hodinihana indray mandeha satria izay vao azoko ny dikany hoe dinitra. Eny ary e! Vakio tsara ary dia amin'ny manaraka ianao milaza izay tokony horesahanao amiko a! Aza adino fa hanampy ahy betsaka amin'ny dingana tiako hotratrarina amin'ny famoahako an'ilay boky faharoa ny tsikera omenao na ny solo-kevitra omenao ahy. Rado a! Efa lasa be anie ny fotoana e! Tena variana be teto sikako. Aleo aloha ilaozako amin'izay ianao ka. Eny ary e! Afaka mijanona misakafo anie ianao ry Mialy e! Aa! Aleo zokin'ny any aoriana re a! Inona ary ity? Sady mbola misy zavatra vonjeko koa anie amin'ny roa e! Tsy dia mba fombako loatra moa ny mandresy lahatra olona hanaraka ny hevitro ry Mialy. Rehefa hitanao ary aloha fa izay no mety dia tsy maninona e! Ao fa mandefitra ary aho e! Fa malahelo angaha ianao no miteny an'izany Rado a? Tsy dia izany loatra. Eny ary e, ekeko fa mety misy tokoa izay saingy raha mbola azoko atao aloha ny mandefitra dia manaiky aho. Na dia hitanao ara ve fa marina ny anao? Izany mihitsy no hitako fa mety e! Malahelo izany ianao ô? Ao fa tsy maninona fa tsy malahelo aho e! Ao fa ny manaraka mbola ho betsaka e! Sady tsy lisy ve io najanon'ny fiara io? Aiza izany ry Mialy? Tena io le fiara hitako niarahan'i Lisy omaly. Ka tsy hiandry azy indray izany ianao le fa te hahita azy e? Aleo ary hijanona hiandry azy aho e! Eny hoa sady efa iny izy ko. Ary tena i Mialy io miresaka amin'i Rado io an! Aza hitako be resaka taty indray kala ratsy io. Efa hatry ny omaly ve akia no nijerena an-dry taty dia izao ndry vao hitako? Manahoana aloha Mialy e! Tonga soa ndry? Misaotra akia. Ny fiarahabana ve akia mbola tsy vita dia efa. Manahoana elah chérie a! Bisous. Bisous ki chérie a! Efa saika handeha mihitsy anie izy io no nahita anao najanona iny fiara teo iny dia nasaiko nijanona e! Be loatra akia ny asa dia miala tsiny fa tsy tafody aho omaly a! Zao aza dia mba nampanatitra an'iny mpiara-miasa aminay iny aho dia. Dia zao, dia ahoana akia? Tonga vino ndry io zao? Roa andro akia izay no nahatongavako a! Hay kosa vao vetivety. Dia vao tonga aho dia mba nareo sy Rado no mba tiako hotsidihana voalohany nefa tsy hita moa ndriko. Ka mba efa nirosoana zavatra ve aloha letsy ny vahinintsika? Andao akia mandrosoa a! Mbola reo hitan-dry ireo mihitsy aza ny fitaovana avy nisakafoananaiko. Mbola teo am-pampirimana ny trano mihitsy anie aho no tonga izy e, dia izy aza no nampirina ny tranontsika ko. Oadray, tena afa-baraka an-dry kia izay a! Tsy hitako izay maha-afa-baraka anareo amin'izany ko. Tranon-dry anie ity e! Raha an'olon-kafa dia tsy nanao izany aho. Marina tokoa kia izany a! Avelako eo aloha ary nareo roa e, fa aleo aho hijery ny sakafo an! Dia mijanona misakafo aty izany aloha ianao ry Mialy an! Mijanona izy ry Rado fa ho aiza amin'ity andro efa atoandro be ity ary a! Ao ary fa hijanona aho e! Dia inona akia ny vaovao ela be tsy nihaonana izay ry Mialy a! Inona izao ny ataon-dry? Inona moa akia fa dia mbola manohy fianarana e! Nareo aza aty efa miasako sady metimety mihitsy a! Aiza kosa akia! Aiza moa izany dia hoe metimety fa mba manao izay mahafinaritra ny saina fotsiny e! Ndry aza jereo, tena mahafatifaty kely mihitsy a! Dia ahoana? Aiza ramose e? Tssy! Ny hoe ramose aloha mbola tsy misy fa ny sipasipa any izy e! Fa ahoana akia? Sao dia mba ho tara départ eo ary ndry ity? Tsy mahamaika akia izany an! Fa aleo aloha stable tsara ny situation-ko vao miditra amin'izany an! Grave anie ny fiainana e! Mitady ho be calcul ange ndry izany e! Sao dia ho diso eo amin'ny farany. Tsy be calcul aho fa mandinika ny fiainana ankehitriny dia aleo aloha hilamina tsara. Ary mba manahoana ny anareo sy Rado? Hay dia tafaraka ihany nareo roa? Ka inona ary moa no azo atao manoloana ny fitiavana fa izay no hita fa nety dia nizorana akia. Dia mba nankaiza ary Jules e? Efa dilan'ny ela sy ny ela akia izany Jules ndry izany ry Mialy a! Sady tsy alehany koa nefa be vava. Najanoko any fa mahasosotra e! Ary Rado? Rado, inona no tian-dry holazaina mikasika azy? Rado toa olona tsotra tsy dia be fihetsiketsehana ny fahitako azy. Tsy misotro. Tsy dia mba hitako mamonjy ireny toeram-pisotroana ireny ko. Dia maninona anefa e? Tena mifanohitra amin'ny toetran-dry sy ny zavatra tian-dry, nefa dia nerahan-dry. Marina aloha izany e! Nefa ange izany toetrany izany mihitsy no tena nitiavako azy. Fa ny olana aminy dia mitady ho saro-piaro loatra izy e! Vao manao fitafy somary mampiseho vatana ianao dia efa mahazo moral. Ny telephone tsy sasatry ny maneno manontany hoe aiza ialahy Izany ve izao. akia? Indraindray akia dia mahakivy mihitsy a! Ka tsy izany kosa ve no anehoany fa tia an-dry izy? Manaiky anie akia fa fitiavana izany e! Fa mba tokony asiana fetra kosa e! Sao kosa ary ndry manao jeu double any ivelany any dia mety hoe ho henony? Sarotra be akia izany ry Mialy a! Za efa mitady ho tonga amin'ilay omaly. Efa miantso antsika akia Rado a! Sady za zany anie ki mbola maika e! Sahady ve? Andao tokoa ary e! Sady mbola hiverina hiasa koa aho. Tsy efa nomeny an-dry moa ilay boky napetrany ho an-dry iny? Eeh! Tamin'ny hahatonga namangy azy taty no nanomezany azy ahy. Tsara kosa aloha ilay izy an! Humm! Mbola niresadresaka mikasika an'iny teo anie izahay sy izy e! Ny nahatonga azy hanome anarana an'ilay boky hoe Dinitra. Dia samy manana ny fanomezam-pahasoavana tokoa akia ny olona. Indraindray anie rado izany ka amin'ny iray maraina vao matory e! Fa ny ho vokany any aoriana amin'ny asa sarany sy ny soa ampidiriny no mety tsy ampoizin-dry. Marina akia izany a! Andao ary fa sao miandry ela antsika izy e! Ndao ary e! Rado a! Ahoana izay? Mety hitaratara kely akia vao tonga rahariva fa mbola misy fivoriana kely ataonay mpiasa mikasika ny asanay e! Efa tsy dia mahagaga ahy intsony anie ry Lisy ity ataonao ity e! Afaka manao izay tianao atao ianao, na hody aty amiko, na hatory any amin'ny trano hofananao, toa ireny omaly ireny. Aiza ve dia tsy misy resaka akory dia ny hoe hijanona hatory any ianao. Mety daholo izay ataonao e! Izany ve dia mba fitiavana e? Ka fitiavana ary ve aminao ny fihetsika sy ny zavatra asehonao amiko e? Ka atao an'izay izany izy ity? Tsy haiko. Miankina aminao. Tsarovy ry Lisy an! Mbola tia anao aho hatreto dia mandefitra amin'ny zavatra rehetra ataonao. Fa any andro anankiray tsy ho ampoizinao io, ary tsy haharo ahy sy izao fandeferako izao ianao amin'izay fotoana izay. Fa inona izany no tianao havoitra amin'izany e? Maninona kay no tsy avy dia lazaina izay tianao lazaina? Hisaraka amiko izany no tianao? Tsy nilaza an'izany taminao kosa aho hoe hisaraka aminao an! Fa ianao angamba no mieritreritra an'izany eo. Ny tiako holazaina aminao fotsy dia tsotra, niezaka nanampy anao foana aho hatramin'izay ka hatramin'izao. Fitiavako anao izany. Tadidio ny lasanao sy ny tantaram-piainanao ka nahatonga nanavotra sy nanarina anao. Aza manao ririn-dasa tsy tsaroana hoy ny Ntaolo e. Mandatsa anie izany teninao izany ry Rado e. Non, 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 tsy mandatsa anao mihitsy izany. Marina fa sahirana sy lavo matetika teo amin'ny fiainako aho. Ekeko fa raha tsy ianao dia tsy toy izao aho. Tia ary tena tia anao aho ry Rado a! Dia manina no ataonao toy izao? Tena samy loka amin'ireo olona fady hafa mbola tsy nampirafy ary tsy hampirafy anao izany ry Rado a! Mba olona nisaina sy nandinika ihany aho na dia tsy nahita fianarana loatra aza. Matokisa ahy ianao ry Rado fa tsy hanao an'izany na oviana na oviana aminao aho e! Tsaroanao moa lesy ilay teninao tamiko ilay mandeha hoe tsy hisy olona hilaza ny marina aminao izany eo na manahoana na manahoana. Eeh tadidiko mihitsy iny ka! Hay! Mandana ary! Sao tara ianao. Za moa mba ho aiza e? Araka ny hiran'ny tarika ny ainga hoe eto foana aho no mikalo anao e. Lasa ary aho e! Bisous elah. Mampalahelo ahy ity lisy ity. Ary toa lasa mangingina hoa ndry fa ahoana e? Sa sirika an'lery ve? Tsy haiko fa tena hafahafa be ki izay resaka nataony tamiko teo izay a! Fa ahoana e? Fantany angaha ny fiarahanareo sy Bara? Izy kosa aloha tsy niresaka momba an'izany e! Fa tsapako ohatry ny mahamahana izany akia izy amin'ny fihetsiko a! Za anefa tena efa miezaka manafina aminy mihitsy. Dia ahoana? Ho ajanona izany ny fiarahana amin'i Bara? Tsy mety izany e! Za anie akia tena mahatsiaro fahasambarana izany rehefa mba miara-mirevy amin'i Bara toy ireny omaly ireny e! Raha tsy ho azon-dry amin'izany mihitsy. Ka dia ny fahaizan-dry manafina aloha no tena vahaolana e! Dia mba asio fetra ihany koa moa aloha ny fiarahana amin'ny bar fa tsy hoe isaky ny avy mirava miasa ndry dia hifanao fotoana aminy foana. Marina tokoa k'izany. Hotraingo amin'io anie e! Rehefa tena miverina matetika mantsy izao ataon-dry izao dia mety haniraka olona hanara-maso an-dry izy. Amin'izay fotoana izay dia eo ndry no horaisina. Zany akia eo ihany fa ny tena mampanahy ahy koa an! Ny inona e? Ity mialy ity e! Fa ahoana akia? Ka toa mandeha any aminay any foana akia izy raha ny fahitako azy a! Teo izao dia tratrako tao izy. Voalazan'i Rado aza fa hoe nanampy azy nampiry trano mihitsy izy ko. Za aloha dia efa mahamahana ihany vao nahita azy tonga e. Sady tena mety hanimba zavatra marina iny a. Ny tena sarotra anefa dia efa mpinamana talohan'ny niarahanay sy Rado ry zareo ka sarotra ny hitenenako azy akia. Dia efa minoa ahy ndry fa hilaza tsy anga tsy amanorana any iny. Fa hono hoa e! Ahoana akia? Iza no tian-dry? Ny miaraka amin'i Rado sa ny miaraka amin'i Bara? Zany ve dia ampitovian-dry kosa e! Zay sy Rado ange akia efa aman-taonany maro no niaraka fa i Bary ara mbola tsy ampy enim-bolana akory. Fa inona no tian-dry holazaina amin'izany nefa e? Aa, tokony mahay misafidy fotsiny ndry ka! Sarotra be izany ry Noro a! Fa ahoana e? I Bary anie aza adino-ndry fa efa manana ny vady aman-janany e! Saingy hoe tsy dia mety mifanaraka fotsiny ry zareo araka ny voalazany tamiko. Matetika koa izy roa no miady e! Ary rehefa sorena avy any ny raika lahy dia mandeha any amiko dia matory any. Izany a! Izany anie no mahatonga azy hisotro lava io e! I Rado indray hitako fa tena tia ahy izy ary tsy sasatry ny manoro hevitra ahy e! Tsy mbola afaka tena miroso amin'ny fanambadiana anefa izay noho izy mbola misoratra amin'ilay vadiny taloha. Dia tsy hitako akia izay atao a! Mahaiza ndry miafina tsara fotsiny dia asio fiheverana ity Mialy ity e! Dia ahoana anefa hoy ndry izao raha tratran'i Rado ny fiarahanareo sy Bary? Tsy dia asa ve akia ny hahazo ahy raha izany no misy? Mahasiaka sady manao teny tsy zakany akia iny rehefa tezitra e! Tsy te hahita aho. Andao ary moa aloha hiasa e! Dia efa miomàna ny valin-tenin-dry raha sanatria ka tratra an! Maneno ange izany telefaonina-ndry izany e! Eo ny an-dry fa miantso. Iza akia? Bary. Allô? Bonjour elah. Efa ato am-piasana aho ka. Eny ary e. Alain'lah aty aho izany? Aza. An? Andraso eo amin'ilay toerana fiandrasan'lah iny ary aho sao misy mahita e. Tsy aleo ve mividy dia any anaty fiara mirevy e? Sady mba te hiodina kely koa aho. Fa tsy miandry hariva loatra an. Ok ary e, bisous elah. Midira ary e! Miakara ato aloha fa inona ary ity? Ka sao hita ny vadinareo eo ko. Midira rangaha fa tsy misy an'izany ah. Dia ho aiza ary isika e? Midira fa za no mitondra ny fiara e! Any amin'ny toerana tsy misy mpanelingelina no alehantsika. Bary ah! Sao mba tratran'ny vadinao amin'izao isika ka? Andro efa amin'ny enina anie izao e! Tsy afaka mivoaka intsony izany izy. Na izany aza afaka hanao inona eo nefa izy e! Fa ny an'lah izany tsy fantatrako. Ka efa hoe nisaraka izay ka inona indray e? Eto tsika no hijanona. Aleo letsy etsy ambonimbony etsy fa ohatran'ny be olona mandalo ange eto izany e! Ok ary e! Tanterahako avokoa izay tian'lah. Zany. Sa ahoana akia chérie? Marina Eto? mihitsy izay. Eto Mety aminao akia? eto? Mety amiko ka sady mba somary mangingina koa nge eto e! Alohan'ny hisotroana dia manao bisous aloha a! Ao izay e! Diso manararaotra fotsiny eo. Matsiro sady mamy anie izany molotry ny malalako izany e! Fa angaha tsy toy izany koa moa neny vadinareo e? Fa tsy mitovy e! Matsiro kokoa ny angalarina. Ao ary e, ao aloha sokafy ity fa tsy ilaozanao mirediredy eo e! Hoento aty ary e! Ity ary e! Dia andraso aloha hosokafako koa ny ahy. Tsinontsinona a! Tsinontsinona ary e! Sady ho amin'ny fitiavantsika. Dia hono hoa letsy. Elah ve izany dia tsy mba afaka mandalo matetika any amiko e? Tena mitady ho zatra amin'ny fahatongavanao any mantsy ako. Izany an! Inona ary ity? Ohatry ny tsy raisinao sérieux anie izy izany e! Sa manahirana amin'ny any an-trano? Aa, zao e! Aleo aloha handeha amin'izao a! Atsy ho atsy ho amboariko tsara ny pro-ako. Zany. Fa mety amin-dry ve aloha raha indroa isan-kerinandro aho no mandeha any? Fa tsy mandeha any fotsiny kosa aloha fa matory e! Dia rehefa mirava miasa elah a, dia afaka mandeha any, dia mody any amin'ny amin'ny valo any ho any e! Afaka foana ny bandy rehefa tsy mandeha tournée fa dia omano tsara fotsiny terrain filalaovana a! Efa vonona ho an'lah zany isaky ny tonga any elah chérie a! Milaza amin'lah an-telephone aho rehefa tsy mety ny andehanan'lah any fa indraindray mantsy zokinay tonga mamangy ahy any ko! Milamina izany fa hay koa ro hahita e! Mba afaka fahanginana letsy aho rehefa tonga any elah a! Fa le miala maraina loatra aloha tena manahirana sy mahakamo indraindray e! Efa ny 7 izao. Andao moa hivadika etsy afara dia mandeha isika rehefa avy eo e. Za koa efa saika hiteny hoe eny e, ndao ary e. Eto koa avy dia taratra etsy ny jiron'ny fiaran-dry zalahy etsy ko. Bary a, efa tia anao aho ary ho tia anao. Azonao atao amiko izay tianao atao e. Merci akia chérie a. Tena efa ny 8 alina izao marina. Aleo aloha hidiana haingana ny trano dia hamonjy hody any amin'i Rado. Dia aleo amboarina tsara ny volo sao misaritaka ka ho sirika eo. Izay. Aleo koa aloha sady mandeha no antsoiny Noro fa sao dia niantso azy Rado ka traingo eo ny fikaka. Allô? Ahoana akia ry Noro a? Fa aiza ndry izany e? Zao vao handeha hody any amin'i Rado akia. Fa angaha mbola niaraka nareo sy Bary? Vao teo mihitsy akia izy nanatitra ahy. Efa ny 8 alina anie akia izao e! Fantatro izany e, fa ny antony niantsoko an-dry aloha dia sao dia niantso an-dry izy e. Aa, tsy niantso izy ka. Ok ary e, zay ihany fa rahampitso indray, raha sendra manontany an-dry izy dia mbola mivory isika. Eny re tompoko ô. Inona koa ary ity tompoko tompoko ity e, zay fa veloma ndry. Veloma akia dia bonne nuit a. Bonne nuit. Iza? Iza hoa? Inona koa ary ity fa za ihany e! Hay ve? Nataoko fa iza? Andraso fa ho avy e! Tena izay letsy vao nirava ny fivorianay a! Tena reraka be aho. Efa namasaka ve elah? Efa mivaly sasany anie izao ry Lisy e! Sao heverinao fa mbola amin'ny 6 ary. Bisous ary aloha e! Efa nihinana ve izany elah io e? Ka elah anie niteny tamiko hoe ho avy hatory aty e! Dia niandry an'lah aho. Hay ve! Aleo ary hisolo vetivety aho dia misakafo tsika rehefa avy eo. Aza ela ary moa fa efa mangatsiaka be anie izy ao e! Ok elah e! Dia mazotoa koa elah. Fa hono hoa e! Inona marina moa izany no tena fianarana ataon'i Mialy? Araka ny filazany tamiko aloha dia toa hoe manao siansa marina hono any Toliary any izy e! Izany ve tsy mikasika ny fikarohana an-dranomasina? Ie, tena izay mihitsy ka! Fa hitako hoe tena niezaka mihitsy i Mialy iny an! Ka izy koa anie manan-katao ny ray aman-dreniny dia inona moa no tsy hahavitany an'izany? Diso ny fijerinao ry Lisy a! Fa zanak'olona tsy dia mankaiza loatra izy. Zany? Fa manana fikirizana sy mikaroka kosa. Voky letsy a! Ha! Fa angaha re efa nihinan-tany ianao no sa? Ohatry ny tsy dia azoazoko ny laoka nandrahoin'ny lako. Dia ohatry ny tsy dia mety tafiditra ny sakafo. Mazotoa elah e! Mahagaga indray izany an! Tsy misy inona akia chérie a! Mba tsy mahinana fotsiny aho. Ary tena maimbo labera anie elah zany e! Fa nisotro labera ve nareo ary taiza e? Tao am-piasana e! Nanomana fankalazana ny faha-20 taonan'ny orinasa mantsy izay dia mba nividianan'ny talenay revy kely tao e! Zany ve no M e? Zay mihitsy no mba tsy laitrako aminao ty ka! Ty tsy fitokisanao ahy lava ity, zay no marina e! Hum! Hafahafa izany an! Fa hono hoa letsy? Hum? Elah ty moa tena tia ahy e? Fa inona no mahatonga anao hiteny an'izany e? Valio fotsiny aloha ahy e! Aoka tsy valinteny mihatsaravelatsihy an! Fa inona anefa no antony e? Mba manontany an'lah fotsiny aho e! Tsy azoko. Inona indray no mbola hamaliako an'izany? Matoa aho miaraka aminao dia satria tiako ianao. Fa ny manahirana ahy indray dia. Dia. Toa variana loatra amin'ity asa soratra ity elah, adinon'lah mihitsy ny fisiako. Rehefa mahazo izay miresaka amin'ny naman'lah izay elah dia. Tena marina ve izany e? Fa inona anefa ny dikan'izany? Sa tsy matoky ahy intsony elah na mahita bandy hafa miaraka amiko? Tsy voatery ho izany e! Nefa mety ho izany ihany koa. Rado a! Inona daholo ny dikan'izany? Te hanontany anao fotsiny aho hoe tena tia ahy tokoa ve ianao sa tsy tia ahy? Tiako ho fantatra izay e! Izay fiheveranao azy mety daholo e! Atory aho fa tsy azoko koa izay tianao hatongavana amin'izany. Izay anie no mahavoa anao e! Rehefa tsy matory aty aho lazaina fa soa mampiditra lehilahy hafa any. Matory aty aho ilainao vaniny. Tsy haiko intsony e! Sa sao dia mba te hiaraka amin'ity Mialy ity koa ary ianao? Mialy e! Sady izy rahateo koa anie manam-pahaizana e! Izay na baka ary tsy ananana. Aza mba ny zanak'olona tsy maninona maninona any no tenenan-dratsy an! Avelao ary izany aloha hijanona any izany fa. Sady avelao koa izany ho any fa ndao hatory e! Ah, matoria aloha ianao e! Izaho mbola hanohy an'ity tononkaloko ity. Malahelo fotsiny aho raha maneho fitiavana ho anao nefa ianao manao tao fahatany any ivelany any. Ianao anie no te hieritreritra an'izany e. Hanahirana anao anie izany e, raha tratrako ianao. Eeh, atory aho fa tsy azoko izany ka. Tsy Lizy sy Noro ve iny tazako miaraka iny e? Tena izy mihitsy ireny ka. Ary andeha ho aiza amin'ity andro efa atoandro be? Sa tsy mody fa misakafo any amin'ny hotely? Ary ohatry ny mahamahana be izy roa izany. Aleo rangahy arahako izay alehany a! Mino aho fa mety ahalalako zavatra izao raha ireny resak'i Rado ireny. Io fa nivily ao amin'ilay hotely. Tena hisakafo ao izany izy roa vavy. Aleo aloha arahako ihany. Ary tsy ilay fiara niarahan'i Lisy nanatitra azy tany an-trano ve io mijanona io? Tena izy io marina. Ary mifanao fotoana miaraka amin'io aty mihitsy izany izy roa ireto. Iny fa niditra. Tena marina ny eritreritro. Tena nipetraka eo amin'ny latabatra misy azy roa ilay tovolahy. Fa inona ary ny dikan'izao? Sa ve sipan'i Lisy ity bandy ity? Inona re no ataoko e? Te hanampy an'i Rado aho. Mampalahelo ahy izy. Nefa amin'ny fomba ahoana? Raha izaho no miditra ao avy dia ho fantany na eritreretiny hoe nasain'i Rado mitsikilo azy aho. E! E ry tovolahy! Iza avy no antsoinao tompoko? Ie, avia anie elah e! Eny tompoko. Maika be angaha elah sa? Tsy dia maika fa. Zao an! Misy zavatra ampanaoviko an'lah vetivety. Hitan'lah ireo olona telo misakafo eo ireo? Io mamboasaka labiera ny veran'ilay vehivavy io ve? Ie, io mihitsy ka! Dia ahoana? Ty an! Omeko vola 25 mille elah dia misakafoana ao. Dia eo amin'io latabatra akaikin-dry zareo io elah no mihinana. Dia inona no ataoko anefa? Henoy daholo izay resaka ataon-dry zareo, indrindra izay resaka ifanaovan'io lehilahy io sy ilay vehivavy manao akanjo bà fotsy io. Azon'lah ve izany e? Azoko tsara ka. Mandehana ary e! Dia inona no vidiako amin'ity vola ity anefa? Izay tian'lah tsy maninona e! Na lanin'lah daholo aza iny tsy maninona. Dia hitan'lah ry toeran-dry? Ie, hitako mihitsy io ka. Andrasako eny elah. Zay an! Ie, eny ary e! Lasa ary aho! Eny ary e! Nanahoana letsy a? Voky tsara ve elah? Misaotra fa tena voky. Dia nanahoana anefa e? Henon'lah ve ny resany? Raha ny fahitako sy ny fahazahoako ny resak'ry zareo teo iny an, indrindra ilay olona anankiroa noteneninao iny, dia ohatran'ny olona mifankatia ry zareo. Fa ahoana koa ny itenenan'lah an'izany? Ka mifampiantso chérie izy roa ko, dia mifanao elah. Dia rehefa miresaka amin'ilay zazavavy iray ilay tovolahy dia miantso azy hoe zandry. Zany ve? Fa ny saika adinoko an! Fa ahoana lesy? Fa talohan'ny nandehanan'ilay tovolahy dia nanafatra azy ilay zazavavy hoe miandry an'lah any an-trano izany aho rahariva amin'ilay ora mahazatra. Ary tsy mifampitonona anarana ve ry zareo e? Toobary hono ny anaran'ilay tovolahy. Elah angaha manana telephone e? Ie, manana aho ka. Azon'lah omena ahy ve ny numan'lah dia afaka mifampiato isika? Tsy olana izany ka. Dia izao ary e, raha sendra mahita azy ireny miaraka elah an, dia bipeo aho na andefaso rappel moi dia izaho no miantso. Ao fa bipeko aloha ny telephone nao e, dia amin'izay azonao ny num-ko. Io ny num-ko dia ok elah tsy hiteniteny an'izany amin'olona. Fa nga olon-tianao iny tovolahy iny? Aa! Amin'ny manaraka mbola ho lazaiko an'lah. Ty misy cadeau ho an'lah dia misaotra ry tovolahy a! Eny ary fa misaotra betsaka. Saika adinoko. Mialy letsy no anarako a! Hay! Najoro kosa no anarako. Misaotra ary e! Veloma elah. Veloma ary Mialy dia mandra-pihaona e! Fa dia inona no mahavariana e? Fa, fa hay ve Lisy e? Ndry koa ki manaitra a! Fa iza ki ny bandy kely niresaka tamin-dry teo iny? Tovolahy mpiray tanàna aminay ki iny dia sendra nifanena teto izahay a! Dia nangataka vola vidianana sigara tamiko teo leriko. Ka ho aiza amin'ity andro mafana sady atoandro be ity ndry? Tena dia niody mihitsy aho izao ka! Fa mbola nisy zavatra kely nataoko. Za kosa akia tsy tafody intsony fa mbola nisy zavatra tsy maintsy novitana tany am-piasana dia voatery nisakafo taty amin'ny hotely izay sy Noro fa rahariva indray vao mody. Fa rehefa inona moa izany ndry no mody any amin'ny rado dia rehefa inona koa no matory any amin'izany trano hofana ndry izany? Matetika aloha aho no matory any amiko e! Fa arakaraka no hatoriako any amin'i Rado. Fa inona koa no dikan'izany? Dia mba mandeha any amin-dry ve izany izy na matory any? Sarotra be akia izany a! Sady manahirana ny vavan'olona koa. I Rado anie mbola vadin'olona e! Dia ahoana no hanekeko azy hatory any amiko? Rehefa manina azy aho dia izaho no matory any aminy. Ndry ve izany tena tsy miaraka amin'olon-kafa ankoatra an'i Rado e? Maninona tsara hoe e? Sao dia heverin-dry fa makorelina ary aho na mpivaro-tena ka izao lehilahy rehetrarehetra izao hiaraka amiko daholo. Tandremo kely ny vava ry Mialy a! Za kosa ve moa dia niteny an'izany tamin-dry e? Ka ny fanontanian-dry ohatry ny hafahafako. Mba fanontaniana tsotra tahaka ny fanontaniana ihany no napetrako teo. Fa zao ry Mialy a! Na tsy manana baka toa anareo aza aho mba misaina ihany fa tsy araka izay fiheveranareo azy. Tiako anie iny chérie-ko iny e! Fa inona ary ity? Aza misendoatra ohatran'io kia! Ka tsy azo kosa anie izay tian-dry hahatongavana e! Lisy a! Namako ndry. Namako Rado. Mpinamana isika telomianadahy. Tsy tokony hiaro ve aho raha sanatria ka misy rivo-mahery mitady handrodana ny tilikambom-pitiavanareo? Adidiko izany amin'ny maha-mpinamana e! Aza omen-dry tsiny mihitsy aho. Matetika aho no mandalo any amin'i Rado fa tsy mahatratra an-dry. Miresaka izahay ary miresaka ny momba an-dry. Ny resaka ataony amiko sy ny fihetsiny no ahalalako fa tia an-dry izy ary tena tia. Tsapan-dry aminy ve izany e? Eny e, tsapako izany. Olon-tiako anie Rado e! Efa ela no niarahanay satria efa ho dimy taona izay. Fantatro ny herin-tsainy ary tsapako koa ny fahaizany mandefitra amin'ny ankabeazan-javatra mampifamaly anay na tsy mampitovy hevitra anay indraindray. Fa ny olana dia toa saro-piaro amiko loatra i Rado. Toa tsy ananany fitokisana mihitsy aho e! Ka tsy izay ve akia no fanehoana fa tia anao ny olon-tianao? Inona moa no tokony hasaro-piaro amin'olona tsy tiana? Eny e, marina akia izany e! Misaotra an-dry tamin'izay nifampiresahantsika teo fa misy hisaintsainana izay e! Zao an! Namako ndry matoa aho sahy niresaka an'ireny tamin-dry. Aza raisina ho zavatra hafa akia! Zay fa ilaozako aloha ndry e! Sady efa mitaky ny hanoanako. Veloma akia any amin'i Rado any a! Eny ary akia, tongako any aminy any akia izay a! Velomy ndry! Inona ary ny dikan'ny fanontaniana tian'i Mialy atao ity? Ary mba tsy hitako koa izy teo iny a! Aza hitako sanatria ka tazany izay telomianadahy niara-nisakafo teo. Izay vao loza marina. Satria dia indroa aho izao no hitany niaraka tamin'i Bary. Mety izy mihitsy koa aza angamba no miresaka any amin'i Rado any matoa izy nanao resaka toy ireny omaly ireny. Aza mba tratrako moa fa ataoko mahita ny tsy fahitany. Tena tsy hitako intsony izay ataonao ry Lisy an! Fa inona foana anefa ny dikan'izany e? Ary toa masiaka e! Ka isaky ny tonga sy miditra ato amin'ity trano ity aho dia tsy misy afa-tsy izany. Tsy mba misy resaka hafa ankoatr'izany ve? Fa inona anefa ity ianao tongatonga ny fahatany ity e? Omeo fanazavana fotsiny ary aloha amin'ity ianao tsy fantatra mazava amin'izay ataonao ity. Inona no hazavaiko aminao eo e? Ny anao toa tsy misy resaka afa-tsy izany kosako. Za ihany no hitanao fa ny ataonao tsy mba fantatrao akory. Inona no ataoko inona e? Ka ireo tanora sy ankizivavy mpiara-mikambana aminareo ireo, ity mialy tonga isaky ny mihetsika aty aminao, inona daholo ny dikan'ireny e? Asa e ry Lisy e! Sao efa ho lasa adala ary ity ianao ity ry Lisy. Fa ianao mampiditra lava ny mialy isak'izay mihetsika ato an-trano no hendry? Izao no teniko aminao an, ary mbola averiko indray. Tiako ianao na dia tsy fantatro aza izay ataonao any ivelany any. Izao anefa no tsarovy ry Lisy, mbola tia anao aho matoa miteny sy miaro anao toy izao. Fa rehefa tsy tia anao intsony aho na tsy miaraka intsony tsika indray andro any dia tsoriko aminao fa tsy hahatezitra intsony na dia ho tapitra hiaraka aminao daholo aza ny tovolahy rehetra eto e! Tsy raharahako izany e! Sady mbola indray andro koa anie izany fa tsy izao e! Za aloha izao no miaraka aminao dia masiaka aho raha misy olona mitady handrebireby anao. Eny ary e! Ho hitantsika eo ihany moa izany ny tohiny ko. Dia hifankahita isika izany ko. Mba anakaiza ary mialy no tsy hitahita intsony tato ho ato. Sa va re dia mety ho nilan'i Lisy vaniny tany tokoa izy e? Araka ireny resany ireny. Nefa dia tsy nisy mpinamana toa azy mirahavavy hatramin'izay. Toa mahatsiaro an'i Mialy aho izany. Lisy anefa ity tena misy fiovana be mihitsy. Tena mahagaga koa dia isaky ny mandeha mamonjy azy any an-tranony aho dia tsy tratrako ao foana izy. Matetika aza izy no tezitra amiko hoe tsy mino hono aho fa mandeha manaraka sy mitsikilo azy nefa tsy mahatratra an'izay lehilahy miaraka aminy akory. Ny asako aby ity marina no tena tsy milamina. Inona re no ataoko hoe mba hahalalako ny marina? Aleo rangahy hiantso an'i Mialy aho. Io fa mandeha ny telefoniny. Allô? Rado, manahoana ianao? Salama tsara ary Mialy a! Ka inona ny vaovao e? Tena mangina be aty. Manana anao dia miantso e. Toa tsy tsaroanao intsony fa misy olona iray te hahita anao aty an! Aiza kosa e! Mbola misy zavatra kely nandraikitra ahy dia za no tsy nandalovako e. Tsy maninona aho raha ohatra ka mbola sahirana ianao e. Betsaka ny zavatra manahirana dia mba te hifampizara aminao fotsiny aho sady misy tononkalo anankiray nosoratako anao anie ato e. Marina ve? Eny e, sady tsara be an! Ao ary fa ho avy any aho e, rehefa avy eo ihany. Tsy manery anao anefa ary Mialy an! Sitrapoko matoa aho mandeha fa aza matahotra ry Rado e. Eny ary fa dia miandry anao ary aho. Ioo. Fa inona no tsy metimety no lasa saina toa izao ndry ry Lisy a? Tsy fantatro akia na fantatr'i Rado ny fiarahanay sy Bary na ahoana fa tena hitako manao resaka tsy zaka izany izy. Fa resaka tsy zaka ahoana koa e? Sao ndry kosa ary ny mahana tsy enjehany eo? Fantatro foana akia rehefa misy zavatra mampalahelo na mahatezitra azy a! Olon-tiako anie iny e! Fa inona anefa izany no antony e? Sao dia mba misy mahakobo kosa ary ity fotoanan-dry matetika amin'ny bar ity? Dia tsy Io haiko anie ilay akia. efa nolazaiko tamin-dry foana hoe asio fitandremana ihany e! Izy kosa aloha mbola tsy nivaky tamiko ny fiarahanay fa tsy misalasala miteny izy raha fantany izany ka. Dinina fotsiny izany. Ny mampanahy ahy dia tia Mialy ity. Mialy? Fa maninona koa Mialy e? Ka tamin'ilay isika avy nisakafo omaly atoandro iny akia dia nahita azy aho teo ampitan'ny hotely nisakafoanantsika teo a! Dia mieritreritra izany ndry fa izy no miresaka amin'i Rado? Ein, izany mihitsy. Dia inona anefa ny tombontsoany amin'izany raha andeha ataontsika hoe hitany na fantany ny fiarahanareo? Ka ny tsy fantatry ndry anie ry Noro dia izao e! Hoe ahoana akia? Tena mpinamana tsy mifankafoy mihitsy izy mianadahy ireny. Mandeha matetika any amin'i Rado mihitsy aho sy Mialy indraindray amin'ity. Izany an! Amin'ity resaka tononkalo sy boky avoakany tiako. Mety ho marina ihany aloha izany e! Dia inona anefa izao no ataon-dry raha sanatria ka fantany izany? Inona moa akia ny ataoko eo fa dia miandry izay ataony a! Tena ohatry ny mankaleo ahy koa ny mandeha any aminy any. Tsy misy resaka fitiavana mihitsy fa dia gidragidra foana isak'izay miditry ny trano. Tena leo akia a! Ka maninona anefa raha ajanona amin'izay aloha ny fiarahana amin'ny bar e? Tsy any aloha izao ny vahaolana e! Tsy azoko. Izay ahalalana ny mitatitra izao resaka izao any amin'i Rado aloha no tsy maintsy jerena sy fantarina. Tsy mbola te hisaraka amin'ny bar akia a! Izany ve? Tsy fantatra anie akia izay hiafaranay sy Rado e! Ka ahoana no tadiavin-dry hisaraka amin'ny Bary? Sady vao sipa 25 ans ange akia ny aty e! Izao vao manomboka hiditra ao anatin'ny fitiavana. Ka tsy azoko anie izany izay tian-dry hatongavana e! Malahelo ndry fa fantatr'i Rado ny fiarahanareo? Za anie tsy milaza hoe fantany e! Eny ary e! Tsy te hisaraka aminy ndry nefa tsy te hisaraka amin'i Bary ihany koa. Raha za aloha ndry dia manao safidy tokana e! Samy tsy misy ho avy ndry ne zany izy roalahy e! Rado a mbola misoratra amin'ny vadiny taloha, Bary manambady ara-dalàna. Dina ny dikan'izany? Ah, tiako loatra akia Rado a, satria raha tsy izy anie aho tsy toy izao e! Nefa i Bary kosa mba mameno ny banga amiko. Sady mba libre bebe kokoa e! Afaka miaraka amiko amin'izay itiavako azy izy na dia eo aza ny tokantranony. Izy koa anie mitantara amiko fa toa miady lava hono izy mivady e! Izany ve? Indraindray aza amin'ny 10 alina izy miantso ahy fa hoe roahin'ny vadiny hono dia mandeha any amiko. Mampalahelo ahy akia izy a! Hum! Ho lasa adala amin'io ndry raha tsy mitandrina e! Mbola averiko indray mandeha fa mahaiza mametraka safidy tokana. Ah! Ze alehany any akia alehany a! Ndao ary fa ho hita eo ko! Aiza ary Rado toa mihidy izany varavarana izany? Sa mety lasa nivoaka angamba izy? Nefa ny varavarankeliny mivoha daholo. Aleo eo jereko atsy ambadika atsy e! Ie, io mipetraka manoratra anaty zaridaina io tokoa izy. Dia izao ve izany no andaniany ny androny? Inona re no dia nahatonga an'i Lisy hanao an'ireny zavatra hitako ireny e? Sa ve no Rado tsy mba afaka mitondra azy mba mivoaka na. Tss, aleo anontaniako moramora izy fa za koa no toa lasa saina amin-javatra tsy fantatro etiko. Tena lasa lavitra be anie izany aingam-panahin'ny mpanoratra izany e! Mialy, angaha efa ela be ianao no tonga teo? Efa ho adiny iray. Tss, aiza kosa e! Mipetraha aloha ary e! Misaotra e! Fa efa ela tokoa ve aloha Mialy no tonga teo e? Laingako izany fa vao haingana teo aho no tonga e! Inona ary ity? Fa dia tsy henonao tokoa ve ny nahatongavako teo e? Variana loatra aho dia tsy henoko. Ka inona no vaovao ry Mialy? Raha tsy nantsoina ianao dia tsy nandalo an! Misaotra tokoa aloha tamin'ny finiavanao niantso ahy e! Be loatra koa ny zavatra karakaraiko dia toa tsy nanana fotoana nitsidihana anao sy ny asa soratra aho. Zany an! Na dia tiako aza io asanao io. Asa soratra, ie. Asa tsy dia asian'olona lanja loatra anie ry Mialy izy io e! Saingy asa tiako sady ankafiziko na dia na dia izany aza. Sady asa natoy izao ahy ihany koa e! Ny tsy tsapan'ny olona anefa dia raha tsy misy ireny mpanoratra ireny dia tsy misy hafatra voampita mihitsy eo amin'ny fiaraha-monina sy eto amin'ny firenena. Marina izany e! Raha ny olona no tsy mametraka lanja sy hasina anareo mpanoratra an! Dia aza malahelo ianao Rado fa na dia zavaboary aza no taranja ianarako dia za kosa tsy mba amin'izany. Tena misaotra ry Mialy a! Ka inona aloha no niantsoanao ahy e? Ohatry ny dia manana olana izany ianao ko. Andraso alaiko fa misy tononkalo asaiko vakianao e! Ato anatin'ity dinika ity. Asa moa na efa mba novakianao ihany izy ity na tsia an! Andraso fa ato amin'ny pejy faha 53 ato izy izay. Ity eto. Ao ange vakio dia ho azonao ny tiako ambara e! Ity mitondra ny lohateny hoe satriko ity? Ie, io mihitsy ka. Vakio ary e! Be ny zavatra ao an-tsaiko rehefa injay hahita anao. Satriko foana re ry aiko ho tantaraina aminao. Voninkazo iray nalazo, satriko ho lazaina anao. Angano iray mba sendra reko, hira kely notendreko, satriko ho lazaina anao. Zazakely mena vava, maty hanongo lava, satriko ho lazaina anao. Trano rava sady may, teny ambanivohitray. Satriko ho lazaina anao. Sarin-dreniko fahiny, sendra hitako ankehitriny. Satriko ho lazaina anao. Lay sika tratra hariva raha nijery an'i Tritriva, satriko ho lazaina anao. Zany ilay fangitakitako fony ianao vao no hitako, satriko ho lazaina anao. Ny fideran'ireo sakaiza, ny endrikao hatraiza hatraiza, satriko ho lazaina anao. Ny fangatahako miavaka ho anao rehefa hivavaka, satriko ho lazaina anao. Satriko izao sy izao ho tantaraina aminao. Kanjo lalina rahavako fa voafatotra ny vavako. Nahoana re no tsy voalazako, feno angamba ny fitiavako. Ka oroka mangina ihany sisa nilazako izany. Zay! Ahoana ny fahitanao ny fomba namakiako azy? Eny e, azo atao hoe mety ihany. Fa ny lantom-peo no mbola tsy dia heno loatra an! Raha asainao mamaky tononkalo ohatr'izao foana aho dia mety ho lasa mpiantsa tononkalo an! Ka tsy voatery izaho anie no mampiantsa anao fa na dia nareo irery aza any an-trano dia mety e! Tsy mitovy kosa izany e! Fa ahoana e? Hafa ihany ny miantsa azy eo imason'ny mpanoratra. Fa inona anefa no antony nahatonga an'i Rado hampamaky ahy iny tononkalo iny e? Marina fa tononkalom-pitiavana izy io raha ohatra ka nodinihan'i Mialy. Saingy tsy izany no tiako hahatongavana an! Fa izao ry Mialy a! Fa ahoana kay? Tena betsaka ny ato saiko e! Betsaka ihany koa ny ahiahiko mikasika ny fialanay sy ity lisy ity. Tsy tiako ho tantaraina amin'olon-kafa anefa izany afa-tsy ianao irery. Noho ny toetranao dia hitako fa mifanaraka amin'io tononkalo nosoratako io izao zava-misy amiko izao. Ny marina kokoa izany dia manomboka kivy amin'ny fialana sy lisy aho e! Ianao anefa namana akaiky azoko ifampizarana mikasika an'izany. Fa inona anefa no fiovana hitanao aminy kosa e? Sao dia enjehin'ny eritreritra fotsiny ianao? Mahalala ny tomany teren-tsetroka sy ny tomany terem-pitiavana ary Mialy a! Miova be i Lisy. Tsy ho vitako ny hitantara amin'ny antsipiriany aminao fa marary ny foko ka mila olona azoko hitantarana an'izany aho mba hanasitrana azy. Tsory amiko ary e! Manao sipa ve izy sa manao inona? Izany no fahalalako azy e! Saingy mbola tsy hitako porofo mivaingana kosa aloha hatreto. Ka zaho kosa an! Ho anay vehivavy tsy tokony hiteny na hilaza zavatra toy izany raha tsy mahita porofo mivaingana ianareo lehilahy. Eny e, manaiky an'izany aho. Rehefa feno io porofo io dia aza matahotra ny miteny. Tsory ny marina fa rehefa tratra toy izany izahay dia tsy afaka mandà fa avy dia manaiky. Dia anjaranao sisa no manome safidy azy. K'izany no lazaiko hoe porofoy tsara aloha e! Tena malahelo amin'ny zavatra ataony ary Mialy a! Saingy tsy hitako kosa aloha izay fomba hahatratrarako azy hatreto e! Ka izao ary e! Aa. Raha sanatria ka manao sipa tokoa izy. Eh, dia ahoana hozy ianao? Izany hoe misy olon-kafa miaraka aminy dia inona no ataonao? Dia omeko safidy izy na izaho na ilay olona. Dia raha manaiky izany izy fa niaraka tamin'ilay olon-kafa nefa mifona aminao fa mbola tia anao dia raisinao ve? Mialy a! Tsy fantatro fa tena tia azy anie aho e! Zao an! Io fahatsoranao be loatra sy ny fandeferanao matetika aminy io no tsy mety ka. Tsy azoko mihitsy ny tianao ho tenenina. Marina fa vehivavy aho no miresaka aminao, saingy zao Rado an! Eny e, mino anao aho. Fantatro fa manana ny marina ianao raha ny aminareo roa no jerena, nefa kosa matetika ianao no manaiky diso sy mandefitra hatrany. Tsy mety izany e. Ka inona ary no tokony hataoko e? Lasa manararaotra anao anie izy e. Eny e, marina izany. Marina fa tia azy ianao fa tsy dia tokony asehonao mivandravandra kosa izany e. Lasa miseho ho matoky tena be izy ko. Eny e, mety ho marina tokoa izany. Tena marina izany ry Rado a! Izany no mahatonga azy hanararaotra anao tahaka izao. Ka inona ny fanampiana azoko atao anao e? Ny mba hitenenanao azy e! Rado a! Vao omaly anie izay no tafaresaka ny momba anareo roa e! Satria nifankahita ve nareo? Nifankahita tokoa izahay omaly atoandro fa. Hay! Fa angaha tsy nilaza an'izany taminao izy? Ka izy ara tsy natory taty amiko ka ahoana moa no hahalalako an'izany ry Mialy? Tena marina izany ilay resaka nataon'i Najoro tamiko, hoe nifanao fotoana hatory any amin'i Lisy Bary. Mampalahelo ahy ity raha Toa lasa saina fotsiny re ianao ry Mialy a! Dia inona izany resaka nifanaovanareo roa e? Nanadihady azy mikasika ny momba anareo roa aho toy izany voalazanao teo izany, fa resaka be no navaliny ahy. Resaka ahoana ry Mialy? Sao dia heveriko fa makorel hono izy ka izao lehilahy rehetra izao heveriko ho miaraka aminy daholo. Tena hitako ho tezitra izy aloha e! Zany ô! Fa saingy mody mba nambamboariko teo fotsiny ny sainy. Eny ary e! Aleo fa za miatrika azy e! Miala tsiny indrindra ry Mialy fa zay no tena niantsoako anao. Miala tsiny raha nanelingelina anao aho. Ohatry ny malahelo be anie ianao zany e! Ahoana kosa moa ary Mialy no tsy alahelo? Tsy zakako izany hoe za mitia azy sy manampy azy araka izay tratrako nefa izy manao ny ataony any ivelany any. Famonoana akolaka anie izany ry Mialy e! Marina izany Rado a! Ao fa hiezaka hanara-maso izay fihetsiny aho manomboka izao. Andraso kely aloha fa misy miantso aho. Allô? Manahoana Najoro? Misy vaovao ve? Miaraka amin'ilay olona omaly iny ve? Eny ary e! Misaotra anao. Rehefa avy eo tsika mifampiantso. Miala tsiny re ry Rado fa somary nanapaka ny resatsika aho teoko. Ah tsy maninona ka. Nisy namako teo eo anamiko izay mantsy an. Izao no teniko aminao Rado an. Aha. Aza mbola manova fihetsika aminy aloha rehefa maka aty izy. Ho hitantsika eo ihany ny marina mikasika azy e. Eny ary e. Matokisa Rado fa tsy hamela anao irery aho amin'izao olana mianjady aminao izao. Hanampy anao foana aho e. Misaotra Mialy a. Ndao aloha ary moa hiara-misotro zava-pisotro kely isika dia omeko lalana handeha hody ianao e. Ndao ary e. I Mialy ity miantso ahy ity. Allô! Ahoana Mialy a? Afaka mivoaka ve ianao izao? Efa ho amin'ny 7 ora hariva anie izao ry Mialy e! Aiza no mbola afahako mivoaka amin'izao? Nefa raha te hahita ny marina ianao dia tsara ny mandeha aty e! Fa mikasika an'i Lisy ve aloha izany e? Izy indrindra! Aza tara fa sao votsotra eo indray. Miandry anao eto anoloan'ny poste aho izany an! Eny aho fa ho avy aho e! Izao dia izao ihany aho fa hametrapetraka ny trano amin'ny mpiambina dia ho avy ihany aho. Ajanony etsy ny fiaranao dia andao haingana. Fa ahoana ry Mialy? Fa aiza Lisy? Tsindrio tsara aloha ny fonao Rado a! Ary aza taitaitra fa sao hanimba zavatra e! Fa ho aiza anefa tsika e? Ndao moa aloha e! Atsy amin'io bar io no andehanantsika. Io, jereo tsara ireo olona misotro ireo. Hitanao ve e? Fa tsy Lisy ve io? Ary iza io tovolahy miaraka aminy io? Bar hono no anarany. Dia izany hoe sipany izany io tovolahy io? Eny e! Mety ho izay nefa mety ho mpiara-miasa aminy na mpinamana aminy koa. Fantatro daholo raha ny mpiara-miasa aminy e! Tsy izy io ka! Jereo ange ry Mialy e! Tsy efa ao dimy ve ny tavoahangina labiera ao ambony latabatran-dry zareo io? Tena tsy nampoiziko. Lisy. Tena mampalahelo ny toetrany. Mpamitaka, mpandainga. Rado a! Tena marina e! Tsy maintsy miandry ze hialan-dry zareo teto tsika. Amin'izay mazava amintsika kokoa ny tena marina, na mpinamana fotsiny na tena miaraka ry zareo. Tena tsy te hihaona aminy intsony aho ry Mialy a! Tsy mety izany fa tsy maintsy miatrika azy ianao e! Heveriny ho kanosa ianao raha tsy sahy miteny azy. Iny fa handeha ry zareo. Andao aloha isika hiala eto dia ery lavidavitra ery no mitazana azy. Tsy nampoiziko. Tena mampalahelo ahy Rado. Jereo ity izy fa mangovitra be. Nefa dia olona matanjaka be io. Tena tsy vanona marina raha indriry lisy. Tsy arakaraka ny teny aloaky ny vavany tokoa no ahalalana ny olona. Tena efa mamo anie le zandry Mialy e! Jereo fa mbola misy labiera maromaro ihany koa nentin'izy vao mito anaty fiara iny. Andao isika aloha hiditra any anaty fiara dia arahantsika avy ao aoriana izay alehany. Andao ary e! Rado a! Resy ve ianao e? Resin'i Lizy sy Bary ianao? Tena resy aho ry Mialy a! Resy aho satria nitia tamin'ny foko manontolo. Fitiavana feno sy madio ary heveriko fa ampy no nomeko sy natolotro an'i Lizy. Nefa izao no navaliny ahy. Ny tsy fantatro dia ny antony mahatonga azy hanao an'izao. Famitahana lehibe amiko izao ry Mialy. Eny e! Tsaroako ny tenin'ilay vadiko rehefa namitaka ahy ihany koa izy taloha hoe, Tsarovy Rado fa tsisy olona hilaza aminao ny marina izany mihitsy. Tsy dia noraisiko sy nasiako lanjany akory izany taloha, saingy izao vao tsapako ny havesan'io teny io ry Mialy. Tsisy hilaza ny marina izany tokoa ny olona e! Mialy a! Ahoana izay ry Rado a? Misaotra tamin'izao fanampianao ahy izao, indrindra indrindra ny ahitako ny marina. Hay izany rehefa tsy matory any amiko lisy dia mampiditra olona toy izao ety amin'ny tranony? Tsy maninona fa tranony io, izy no nahita sy manofa azy, manana zo hampiditra an'izay tiany ampidirina ao izy. Andao isika hiala eto ry Mialy a! Tsy te hahita na dia ny endrik'io trano feno famitana io aza. Tsy te haka sary an-tsaina akory izay ataon-dry zareo andro any alina. Andao hiala eto ry Mialy tsika. Rado a! Fantatro ny havesatry ny fahoriana sy ny alahelonao. Ka andao ary hiala eto e! Tsy hitako anefa izay hanampiana anao amin'izao ora izao. Satria efa ho amin'ny 9 ora alina anie izao e! Eny e, manaiky an'izany aho. Matoky ny fahendrenao aho ry Rado a! Ary mino aho fa ho hainao ny hametraka amin'ny toerany ny alahelo sy ny maha olon'ny asa soratra anao. Eny ry Mialy. Enga anie ka ny maha olon'ny asa soratra ahy tokoa no hibahanao amiko amin'izao alina izao. Misaotra ry Mialy a! Andao ary aloha ateriko mody ianao dia aseonao manatitra ahy ny mpiambina rehefa avy eo. Etsy amin'ny ilany ianao fa ao hitondrako ny fiara e! Mahay mitondra fiara angaha i Mialy? Sambatra izay manana fahasahiana ka mampihatra izay nianarany hanavotany ny namany, amin'ny fotoan-tsarotra tahaka izao, eny fa na dia tsy zatra aza. Mifono hevi-dalina ka tsy takatry ny saiko reraky ny jalim-pitia izany tianao holazaina izany ry Mialy. Tamin'ny première année aho no nianatra fiara ary manana fahazoan-dalana ny amin'izany. Saingy hatramin'izay ka hatramin'izao dia tsy mbola nitondra aho. Tsapako anefa fa mavesatry ny zavatra hitanao teo ny sainao, ka lasa ny fo no mibaiko fa tsy ny saina intsony. Dia aleoko aho no miatrika ny familiana mba hahatonga antsika soamatsara toy izay ianao. Eny fa na dia mety hanadino aza aho. Eny ary e. Ity ary ny lakilen'ny fiara e. Dia mitandrema ihany anefa ry Mialy a. Ndao ary. Lasa tsika. Allô? Manahoana ianao? Salama tsara fa elah manahoana e? Aiza ianao izao? Mbola matory letsy ah! Andro tsy fiasana ange androany e! Lisy ah! Te hihaona aminao aho. Afaka mankaty ve ianao izao? Ka hitan'lah, mbola misy mpiara-miasa haka eo fa hamonjy mariazin'ny namany izay. Fa ahoana e? Ary toa hafahafa be nge lah zany e! Fa misy inona e? Marary aho e! Marary? Fa marary inona? Ka maninona nefa tsy manantona dokotera ianao e? Ka efa namonjy dokotera anie aho e! Izany no nahalalana fa marary aho. Tsy azoko. Lazao ary lisy ny marina. Marina inona anefa e? Aretina vokatry ny firaisana hono mahazo ahy. Fantatrao anefa fa izaho dia olona tsy mba manana an'izany. Afa-tsy ianao irery. Nolazain'ny dokotera tamiko fa mety miaraka amin'olon-kafa hono ny olona miaraka amiko, ary izany no mamindra aretina ato amiko. Mijaly aho ry satria ankoatry ny fahafaham-barakako tamin'ny dokotera dia malahelo ny zavatra ataonao amiko aho. Lisy a! Lazao amiko ny marina, nahoana aho no dia nofitahana? Maninona ianao no tsy miteny e? Nahoana no mitomany koa ianao? Izaho anie tsy milaza hoe manao zipo ianao e, manontany anao fotsiny aho raha marina izany. Hay, tapahany marina ny telefaonina. Aleo aloha antsoiko indray mandeha. Allô? Fa maninona ianao no tsy mamaly ahy e? Rado a! Malahelo anao aho. Nandainga taminao. Fa misy olona niaraka taminao ve izany e? Ie. Tamin'ilay izaho nangataka fialan-tsasatra iny dia nisy olona nifanadala tamiko fony izaho mbola zaza. Tonga tany ambanivohitra ihany koa izy. Ary tsy fantatro fa nanaiky niaraka taminy aho. Dia mety ho izay izany nahazoako ny aretina. Mifona aminao aho ry Rado a! Izany ve no tena marina e? Izany no marina ry Rado. Efa ela be anie izany ry Lisy e! Fa tsy misy olona hafa miaraka aminao eto an-tanàna? Tsisy ry Rado a! Izany bary izany, miaraka aminao ve izany sa. Allô? Allô? Tena novonoina indray marina ny telefaonina. Andriamanitra o! Ampio aho mba hitondra an'izao fahoriana mianjady amiko izao. Aza avela ho resin'ny fahakiviana aho e! Aza avela ho resin'ny fitiavana ihany koa. Andraso aloha antsoiko indray mandeha. Allô? Lisy, mangataka aho mba hihaino ahy ianao. Nahoana no vonoinao ny telefonina e? Mila mihaona tsika izao dia izao Lisy a! Tsia ry Rado a! Tsy ho any aho. Tsy te hahita anao aho e! Tsy te hihaona aminao koa. Dia ho atao an'izay izany ny fitiavantsika. Miandry anao aty an-trano aho. Zay an! Nandingana foza efa ho ampy dimy taogno zay. Fa maninona tsy miditra ianao fa miandry ao ivelany ao lesy? Tsy vahiny akory ianao ato ka miandry ho ampandrosoana fa tompony ianao. Miandry izay fanazavana avy aminao aho lesy a! Miandry anao hiteny aho. Maninona tsy miteny ianao e? Inona no dia nahatonga anao hanao toy izao ahy? Valifaty. Valifaty? Fa maninona anefa aho no anaovanao valifaty? Inona no ratsy nataoko anao no anaovanao valifaty ahy? Ireny soa rehetra nataoko anao ireny ve ry lisy dia valifaty no setriny e? Rehefa mahita ireo namanao ireo ianao dia adinonao sy tsy asianao dikany mihitsy aho. Indrindra moa fa ireo mpiray fikambanana aminao. Impiry moa izaho ry Rado no mba miangavy anao hitondra mitsangantsangana nefa dia mbola tsy nisy izany hatramin'izao. Indrindra moa fa iny Mialy iny. Mialy? Toa tsy misy lanjany sy dikany aminao mihitsy aho rehefa tonga ato iny dia aleoko miaraka amin'olon-kafa e. Dia izany ve no ilazanao fa tokony hamaizana ahy ka hanaovana valifaty amiko e? Diso ianao ry Lisy a! Tsy marina izany, indrindra i Mialy. Tsy haiko ry Rado a! Dia eritreretinao izany fa miaraka amiko izy e? Tena tsy nampoiziko. Misaotra e! Misaotra tamin'ny valifatinao nataonao tamiko. Dia mandra-pahoviana anefa izany ny valifatinao amiko ry Lisy? Rehefa tratranao amin'izay olona miaraka amiko aho dia vita eo ihany koa ny valifatiko. Na dia nanao ireny aza aho dia tia anao foana e. Saingy nataoko ireny mba hahatsapanao fa misy aho ary tia anao. Tia ahy hoe ianao? Eny ry Rado a. Dia tia an'ilay atao hoe Bary koa izany e? Samy itenenanao hoe tiako ianao na izaho na izy. Dia inona izany no itenenanao ny tia lazainao ahy ary inona koa ny tia teneninao aminy? Tena marary aho Lisy a! Tena mamitaka ahy tanteraka ianao. Hay ianao mody aty amiko isan'andro isan'andro io dia efa nahavita izay nataonao tany. Nefa izaho aty tena tsy tena tsy zakako izao e! Tena marina. Tena mifona ry Rado a! Mbola tia anao anie aho e! Tsy hamela izany intsony aho ry Rado a! Tena marina e! Tia ahy ianao? Tena Dia tia ahoana no anao mbola aho. ahafahanao milaza fa tia ahy ianao Lisy? Ahoana no mbola ahafahanao mitia ahy? Tsia! Diso izany. Resaka feno fahatsaram-belatsihy fotsiny izany e! Dia tsy Lainga hatoky ihany koa ahy intsony izany. koa izany ianao ry Rado? Tsy manana fitokisana azoko omena anao mihoatra izay dimy taona niarahantsika izay aho Lisy. Tsy hanana dimy taona vaovao indray mbola itokisako anao ihany koa. Tsy vitako intsony izany e! Inona no tsy nataoko taminao? Oviana aho tsy nananatra anao? Aza manao an'izany ry Rado a! Tia anao aho dia nandefitra sy nanoro ny tokony hataonao, fa ny olona sasany miaraka aminao kosa, izay miaraka aminao any dia tsy hanana an'izany izy, tsy hivaky loha aminao mihitsy izy e! Ny vatanao no ilainy aminao, rehefa azo izany dia ampy azy izay. Nandritra ny alina nahalalako fa miaraka amin'iny olona hafa iny ianao dia niady tamin'ny tenako ary lisy. Nanery ny foko tsy hitia anao intsony ny saiko. Tsy resiko anefa izany. Mitomany ny foko, mitomany izy. Mbola tia anao izy, fa ny saiko no tsy mety ho resy lahatra. Mijaly aho. Eny e. Afaka mandeha ianao Lisy a. Tsy hitazona anao aho. Tena mifona ry Rado a. Izao ianao vao mahatsapa an'izany fona izany e. Mba omeo fotoana farany ary aho mba ahafahako manova ny toetrako e. Tara loatra. Tena marina e, tena hiova ry Rado a. Hiezaka hitia anao bebe kokoa noho ny teo aloha ry Rado a. Izany ve Lisy? Tia anao anie aho ry Rado e. Mampalahelo, mpamitaka ianao e! Mpamitaka e! Re nareo teo ary ny fizarana voalohany tamin'ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe Dinitra, sangan'asan'i Simon Nomenjanahary, noratovina sy nalaina ary notarafina tamin'ilay tononkalo nosoratan'i Rado nampitondray ny lohateny hoe Hafatra. Angeline, Anjara, Yantra, niaraka tamin'i Naina sy ny mpanoratra no namelona ny tantara, nanampy tamin'ny filalaovana, Boaza. Nandray feo, Naina Rakotondranaivo, tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Simon Nomenjanahary.